Ho aminareo ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Mpamonjy. Ary te hiteny manokana amin'ny lehilahy amin'ity fiangonana ity avy amin'ny Tompo fa andron'ny lehilahy kristianina manerana saha Ezekiel anio. Hisy tompony azo ateraka izany iraka fanaoviny ahy amin'ny fiangonana izany. Amen. Petera voalohany toko fahefatra. Mihantona, s'accrocher, mihantona eo amin'ny andininy fahafito avokoa izay ho lazaina rehetra amin'izao hafatra izao. Ndao iarahantsika mamaky mba ho tena ho tafajanona ao amin'izany accrocher izany ny zava-boalaza rehetra ny andininy fahafito. Tao mafimafy fa aza omena taona eo amin'ilay teny Tompo ary amin'ny andininy faha-11 hoe raha misy olona manompo dia aoka izy hanompo amin'izay araka izay hery omen'Andriamanitra azy. Dia mba ataovy amin'izay hery omen'Andriamanitra anao mihitsy ny hamakiana an'io andininy fahafito io fa aza nobnoble mpitoeranao ka tapany voalohany ihany. Dia hatreo amin'ilay point et virgule ihany no hovakintsika mafy miaraka. Amin'ny anaran'ny Tompo. Fa antomotra ny faran'ny zavatra rehetra. Ray maka? Fa antomotra ny faran'ny zavatra rehetra. Antomotra ny faran'ny zavatra rehetra, dia misy teboka telo ireo mba ataoko. Miantona amin'izany faran'ny zavatra rehetra izany hahatsiarovanao hoe mila mitandrina izany fa miantomotra ny faran'ny zavatra rehetra. Ka raha ho avy ny faran'ny zavatra rehetra, tsy vitako ireto zava-boalaza ireto aho, dia tratra ny farany aho, dia tratry ny nenina sy ilay tahotr'i Jesoa hoe raha ho avy ny Zanak'olona, moa hahita finoana aty ambonin'ny tany va Izy? Dia mety hamaly izany ilay olona amin'izany fotoana izany na hamaly ny Tompo rehefa hitanao hoe tena tsy nahita finoana aho anaka. Fa antomotra ny faran'ny zavatra rehetra. La fin des temps hoy ny filazan'ny teny frantsay azy. Maro izy nareo amin'ilay olona efa fa zatra miresaka baiboly dia hoe faran'ny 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 andro farandro efa antomotra ny farandro koa hendre mamonoana tena amin'ny fivavahana. Izany an, tonga dia apetraky ny apostoly Petera amin'izany teny lehibe izany hoe antomotra ny farandro ka endrey ka mamonoana tena amin'ny fivavahana. Ahoana izany indrindra mamono tena amin'ny fivavahana? Ny famonoana tena ny dikany dia hoe hoe raha ny tena mba mamono tena, misy toaka be dia tsy misotro izy, mamono tena. Misy olona mitanjaka akaiky io tsy mijery an'iny izy, mamono tena. Mamono tena ny fivavahana. Sokafana ny. Stade Mahamasina ohatra, tonga eto ary maty ny mpilalao baolina mahay matany any, malaza eran-tany, nefa alahady ny andro. Mamono tena ny fivavahana, dia mankaiza ny olona? Mankany Mahamasina izy. An? Mankaiza izy? Aty am-piangonana ny olona, mamono tena ny fivavahana, voafehiny ny zavatra rehetra mba hanino? Hivavaka. Somary omena point point vitsivitsy mety mahakasikasika ny sera sasantsasany amintsika dia izay vao azo tsara hoe mahonona tena amin'ny fivavahana. Na inona ataonao, na ho aiza ianao, na maika toy inona ianao, mahonona tena amin'ny fivavahana. Inona moa dikan'izany raha atao amin'ny teny tokana, teny tsotra? Hum? Mivavaha ô ry retsy e! Mivavaha! Na inona na inona ataonao, mivavaha! Na aiza na aiza misy anao, mivavaha! Na rahoviana na rahoviana ny havelomanao dia mivavaha! Vavaka ahoana indray ary izany ilay ady ity hoy ianao? Ahoana izany hoe mivavaka? Mivavaha! Ray aloha ny tena hoe malaza indrindra amin'io an, Hebreo 10:25, aza mamadika baiboly, izay mamadika baiboly boka ny tanany. Hebreo 10:25. Aza mahafoy ny fiarahantsika mivavaka, toy ny fanaon'ny sasany, fa mainka fantatrareo fa antomotra ny andro. Mifanaraka tsara amin'ny tenin'ny apostoly Petera. Aza mahafoy ny fiarahantsika mivavaka. Io tompoko dia fitaizan-teny io, raha hariva isika dia hiresaka lava be momba an'izany. Hoe zaho na aiza na aiza misy ahy. Na inona na inona zava-mitranga any Grisia any, ahatokana fotoana andehanako any an-tranon'ny raiko aho. Fa tsy hoe hiteny amin'ny ankizy eo an-trano hoe, Ah, dia hanao mission fa dia tsy mivavaka izany ity herinandro ity. Nefa any amin'izay andehananao mission any raha mission. Mandeha manao mission misy ao. Misy inona? Misy fiangonana any. Dia mankanesa amin'io fiangonana io fa tsy hoe satria aty Ankadifotsy ianao no mpivavaka dia any ianao tsy mpivavaka. Zay, mainka ianao izao fa enjehiko amin'ny internet. Any amin'izay alehanao any, sokafy kely internet-nao e. Dia sokafy kely www dia fjkm tiret ankadifotsy.mg. Tac! Io ho'a ny fjkm Ankadifotsy fa mitarika anao hivavaka raha sendra ka milaza ianao fa reraka tao an-trano tao ary tena tsy tonga tany am-piangonana aho rankizy tany amin'ny mission. Ao anaty ordinateur-nao anao mbola afaka mivavaka ihany. Mamonoana tena amin'ny fivavahana. Izany olona mamono tena amin'ny fivavahana izany dia olona tsy mety voasakana inona na iza mba hivavaka. Malaza koa, nanontanian'ny mpikambana anankiray ao anatin'ny komity aho omaly hoe, hono hoa dada, ahoana moa izany no tena mba ho tsangambatontsika ny teny fanevantsika dia za hoa mbola mba mandry amin'ilay teniny ihany no misaotra. Jaona 2:17, angamba tsy tadidinareo fa andao vakiana. Matahotra sao tsy tadidinareo izany fa nanokafana ny 150e moa izany. Misy mahatsiaro ve? Efa ela be Pasitera zany nanokafana ny 150 février! Aiza ny hatadinoy an'izany intsony? Jaona toko 12 andininy faha 17. Ao, vakio e! Fa. Ny ny firehetako ny amin'ny tranonao no haharitra ahy. Ny olona mahomby tena amin'ny fivavahana, ny olona resy lahatra hivavaka, dia olona manome toerana ao amin'ny fiainany ny tranon'Andriamanitra. Nga tsy manana les deux disciples? Za mahita an-dramatoa mieritreritra eran'ny dabilio misy azy io. An? Deux disciples e? Jaona toko faharoa. Ohatry ny veloo tsy pasitera. Ny firenako ny amin'ny tranonao no hahalentsaina ahy. Ny olona mamono tena amin'ny fivavahana dia ritsaina ny tranon'Andriamanitra. Raha misy ataon'ny olona amin'ny tranon'Andriamanitra hafahafa dia marary anaty izy. Asa efa mba fantatrao tantara novakiana tany amin'ny gazety tany. Sokafan'ny pasitera sy ny sacristain zareo tao am-piangonana ny fiangonana, tena ifonako aminareo hoe tsy maintsy teneniko satria zava-misy tao anatin'ny fiangonana izany ary fiangonana FJKM io ankoatran'izay hoe dorana nanaovana an'izao anatina lovia. Eo amin'ny alitara eo, fametrahana an'io vin'ny Tompo io, maloto. Nangagalà ny pasitera nitomany. tao am-piangonana, Ray ô, maty aho, inona ity? Zany no nampiandraso ny fiangonana izy hoe ndao le olona te hivavaka fa ny diakona, ny biraon'ny fiangonana natrehiny daholo, ndao ao am-piangonana. Hanala ny loza napetraky ny olo ao am-piangonana ao. Iny io maloto ambonin'ny latabatra masina. Ngamba ianao raha hita an'izany tsy taitra akory. Ary ianao dia tonga dia samy manao dia lasa iny. Aleo ity, tsisy nahita. Fa pasitera tsy sahy nandray. Fa lasa izy miantso ny mpino mpiara-manompo aminy rehetra. Satria marary azy ilay izy an, tsy tiany tsy ho fantatry ny olona miara-manompo aminy hoe tena tsy ino ireo. Hanala an'io zava-doza napetraky ny olona io. Marary ahy. Raha ataonao inona, ataonao inona ity tranon'ny raiko ity. Izany ny olona marary. Izany ny olona mahorin-tena amin'ny fivavahana. Tsy afa-po, tsy mety afa-po, tsy mety velona izy raha tsy. Ny hivavaka. Ary ianao manao ahoana? Aiza na Pasteur Robert dia mikohoka kely fotsiny ato miteny ny ankizy. Fa na rankizy fa tena mikohokohoka zany. Vavao an'i Dada. Averiko indray ny tantara tsy dia nanety loatra ny sasany nefa nahasoa ny fiangonana. Accident-n'ny Pasteur tamin'izay tonga béquille andro fandraisana. Fandraisana volana jona tamin'izany fotoana izany satria volana mey ny accident no nitranga. Miaraka amin'ny béquille ilay pasitera mbola nampandray ny fanasan'ny Tompo. Tsy afaka nidina intsony ilay tohatra io izy dia eo ambony eo izy no miandry ny dekona mandeha maka ny mofo sy ny kapoaka dia lasa niova araka izany ny fanolorana ny mofo sy ny kapoaka mandraka aty androany ity. Tadidio fa vokatry ny accident io. Isaky makia zany ianao dia mieritreritra hoe accident. Fa tsy natana tany an-trano io. Tezitra ramatoa, tezitra ny dokotera tao an-trano, inona ty ataonao ty? Mamono tena ianao. Eo iaho hoe ny tongotro no maninona fa za mbola velona, tsy maintsy mankany an-tranon'ny raiko aho. Tamin'izany ireo antitra ireo. Raha antitra hafa izao dia io bebe io akaikinay io mipetraka io. Raha antitra hafa izao nanao an'iny fa mipetraka tao an-trano dia miteniteny amin'ny zafy aman-janany. Rankizy, ndana teneno pasitera mba hanatitra fandraisana aty amiko za dia efa reraka. Azafady, io izy io tonga io. Ateriny io mankaty. Misy zafikeliny. Tatana amin'io saitsivana mihitsy manao fa tonga aty an-tranon'Andriamanitra. Fa misy tovolahy, tovovavy olona matanjaka be any an-trano any. Somary kely ambony fandriana. Eh! Any ry zalahy zay, za eto a, ato ny vera, ato ny tsaky, io ny télé, mandeha tsara mihitsy. Tsy olona manompo amin'ny fivavahana izany olona izany. Efa tongotra ny andro. Aleo tsisy mahalala a! Vakio tsara ny soratra masina fa na ny zanak'olona aza tsy mahalala izany ora izany. Ry iza ity izy ry Maiolona na fantatry ny azy fa tsy tonga le andro. Ry Témoin de Jéhovah nilaza fa zao ny daty fa tsy tonga ny andro. Fa na ny zanak'olona aza tsy mahafantatra izany ora izany hoy Jesoa ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko voalohany. Fa tongotra io. Tsy mahalala izay hiavian'izany. Lazaiko tamin'ny niara-nivavaka nanao fanompoam-pivavahana fampionona tamin'ny fahoriana tato am-piangonana io Jaona toko 14 io dia hazavain'ny mpampianatra tahaka izao hoe, Aza malahelo ny fonareo, minoa an'Andriamanitra ary minoa Ahy koa fa mitrandraka misy toerana maro andeha aho ka hivoatra fitoerana ho anareo, aza hitoerako hitoeranareo koa. Andeha aho ka handray anareo ary izay hitoerako no hitoeranareo koa. Io tsy hoe ilay andro hiavian'ny Tompo eny amin'ny rahon'ny lanitra amin'ilay lazain'ny apostoly Paoly any Tesaloniana voalohany toko fahefatra ihany akory. Fa ilay lazain'ny Ntaolo malagasy hoe io tompoko dia tora-bato avy any an-danitra. Iza mahay mamily an'io? Ny mpimasy mahay mamily an'io. Atolaka hoy dia lasa miorana fa ianao tsy voa. Andaingan'ny mpimasy ianao dia matoa tonga avy any ilay tora-bato avy eo, hay tsy hay ny izy dia ianao vavita. Iny fakan'ny Tompo anao hiala ety, tsisy mahalala an'iny daty iny na iny ora iny. Ny sasany milaza ny hoe tsy ny marary mafy no maty fa zay tsisy mahalala an'izany. Antomotra ny andro mba hamonoana tena amin'ny fivavahana. Ampy ahy amin'izay hanairana anao ity fivavahana. Mba tsy ho lava be ny dia tady amin'ny dia hira 452 eo dia Tompo ô mba ampianaro ahy anaro ahy manaiky fananarana dia averiko eto ilay hira tsy hamerina aho satria efa ampy izay. Mamonoana tena amin'ny fivavahana ary mihoatra ny zavatra rehetra. Clause faharoa io an. Mamonoana tena amin'ny fivavahana ary mihoatra noho ny zavatra rehetra maninona? Fankatiava tsara. Fa ny fitiavana manarona fahotana maro. Ny olona tia tsy manisy ratsy ny namany, hoy sitrapon'Andriamanitra tamintsika teo Romana toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahafolo. Rehefa tia ianao dia tsy mahavita manota amin'ny namanao. Izy io ilay nataony nomeny ny fananan'Andriamanitra tao anatin'ny vavaka. Tsy za manolo, za tsy olotsa vavaka zany. Fa eo fivavahana vao mangataka amin'ny Tompo hoe inona ny vavaka ho ataoko ry Tompo. Dia zany vavaka nomeny io hoe ilay fitiavana voaloham-bokatry ny fanan'Andriamanitra iny. Raha iny fitiavana iny ny ao am-ponao, tsy mahay manisy ratsy ny namanao ianao. Fa matoa ianao mihatsara velatsihy amin'ny fitiavanao ny namanao, tsy iny ilay fitiavana vokatra voalohany avy amin'ny Fanahy Masina iny. Galatiana toko fahadimy andininy faha 22 hoe fa ny vokatry ny Fanahy dia fitiavana. Raha iny no ao anatinao, tsy mahay manota amin'ny namanao ianao. Ny ao an-trano ao indray dia voatanisa lava be koa Rariva. Miteny aminao any indray sasany aho Rariva, ho an'izay tsy vonona hihaino ahy indray sasany dia efa aza miainga any. Ao an-trano ao, amin'ny fifankatiavan'ny mpianakavy ao. Tsy intsony. Dada sy ny ankizy tsy miresaka intsony. Tonga dada avy any am-piasana dia boum! Atonta ny entana dia boum! Tsisy hoe bisous, bonjour, tonga soa dada. Tsisy! Fa efa olona mifankahala an-trano. Raha azo natao dia ohatran'ny ataon'ireny amin'ny film ireny, mody omena jus dada dia asiana cyanure ao anatiny. Matsiro zany ity dada ity. Ty dada reraka be dada izy tsy tia nefa misy inona ao? Misy poizina. Vao misotro dada vao vita. Zay izy lasa zay dada le nazoto ty. Dinona tsy inona ny vokatr'izany aminao? Iza zany ny anaranao ry avy eo? Ha? Kaboty? Eo eo le tezitra aminy eo no hamono azy de maty izy. Fa rehefa hita eo ny fiainanao andavanandrom-piainanao io an, hila dada ianao atsoatso, hangata-bary sy haninona, iza ny hitondra anao any? Tahak'izay, mba tsy omeko poiziny fa tahak'izay aho tahak'izay. Inona raha nisaina tamin'ny fotoana nanaovana azy? Ambony ny zavatra rehetra, mihoatra ny zavatra rehetra ny fifankatiava tsara, tsy mifankatiava fotsiny, ny an'ny Ntaolo Malagasy hoe mifankatiava ihany ô, fa ny an'ny Ntaolo ny Apôstôly hoe misy toetr'Andriamanitra ao. Raha nisy niteny tamin'ny Tompo iray andro izay hoe. Ry mpampianatra tsara, inona no ataoko mba handoavy fiainana mandrakizay? Hoy Jesoa mantsy ilay olona. Tsy tonga dia valiany ny fanontaniana, Nahoana aho no ataonao tsara? Fa tsy misy tsara afa-tsy Andriamanitra. Fankatiava tsara ny dikany dia hoe mifankatia araka izay ankasitrahan'Andriamanitra. Fa tsy mifankatia hoe mitsikombakomba dia mifankatia hono ry zareo, mpiara-misotro toaka dia mifankatia. Dia mifanafinafina any. Allo, atsy eh? Ok, ok. Mifankatia hono izany ry zareo. Tsia! Tsy iny ilay fitiavana avy amin'ny fanan'Andriamanitra. Tsy izany hoe mifankatia tsara izany. Fa raha tianao io namanao io, hainao miteny amin'io hoe, Oh cher, tena misaintsaina be izy aho an. Ndao tsy ho any. Raha tianao tena ilay fitiavan'Andriamanitra ny ao am-ponao, dia hiteny an'izany aminy ianao. Ndao tsy ho any aho. Fa raha ohatrinona ny botakely, dia ohatrinona ny trondro, aleoko amidy trondro ho anjarako aloha, toy izay aho, satria trondro no tena tsara e. Ho an'izay tsy tia trondro aho, faty antoka izany. Fa aleoko vidianako trondro ho anjarako aloha, toy izay dia vidianako botakely any ny vola ato am-paosiko any. Raha. Tianao ny rahalahinao io, ilay mpinamana aminao lazainao namanao tianao io, dia ilazanao izany izy. Fankatiavana tsara, fankatiavana manarona fahotana maro. Mifampiantranoa fa aza mimonomonona, crochet hafa koa izany. Dia fifankatiavana dia haitaon'ny Malagasy hoe. Zay mavangovangy fa enao raha vao matetika loatra ao ndray ozy izy vao volana de hoe aza mandeha matetika ao an-tranon'ny sakaizanao fa nao enao halany. Jereo tsara ny soratra masina, balizy tsara, tena tsy hitanao mihitsy hoe anaovana mihoatra zany ka hoe lasa manota enao, tsia! Matoa ianao makany amin'ny namanao, asa henonao fa tsy salama izy? Tsy mavangivangy ty akama na mangy azy tsy salama ianao fa tsy dia hoe tsisy atao any an-trano. Ohatra, dia lasa any. Afaka adiny roa, adiny telo dia na tsisy atao indray any. Lasa indray hiverina any indray koa. Dia harivariva ny andro, ohatra efa fihinanana sosoa sy ny kitoza. Dia adiny. Ao any fa tena fihinanan-tsalahy kitoza mihitsy io. Dia lasa mankany hoe fa ny tena pour une troisième fois dans la journée, ah mba mahamahina kely ianao a, endrey tsara ianao a. Aza atao namanao izany fa na dia tia loatra aza ianao tsy dia mety aminy izany hoe dia matetika loatra tonga any izany ianao. Fa raha ampianarin'ny Soratra Masina isika hoe mifampiantranoa aza mifampimonomonona, Dia ny fampiantrano ange misy fanasana e! Mba miantranoa e! Dia mba mandalo aloha dia mba manaitra hametra noho ny fihavanana, noho ny firahalahiana. Miantranoa e! Aza mandalo tanà misy havana e! Izy no manasa dia miantrano ianao. Fa raha ianao tsy miditra dia manina ianao izay? Miavonavona ianao, tsy miraharaha finamana amin'ilay namana anao izany ianao dia tsy miditra any an-tranony na dia am-baravarana fotsiny aza. Eto isika dia mandalo fotsiny dia manao ahoana nareo, salama daholo e? Dia mahereza daholo fa dia lasa ary se. Efa misy akony izay amin'ny fihavananareo. Toy izay hoe tonga tao ianao nanomboka tamin'ny 8. Amin'ny 11 sasany ianao mbola ao ihany. Dia raha tsy famangiana intsony izany. Raha tsy hoe mpiray afera angaha nareo dia mbola lavaka be eo ny asa rehetra rehetra dia miara miasa eo. Zay hoe zava-gafy zay. Tsy ma tsy fampiantranoana hoe mia hoe mamangy zany fa asa zany. Fa dia hoe tena dia nanoko resaka teo, ny laoka tsy voatokona ny an'ny anakiray, ny lamba tsy voapasoka ny an'ny anakiray. Tsisy tsisy zavatra vita fa dia teo dia lany tontolo ny olona avy any an. Amin'ny 12 latsaka fahefany, zay no vao mieritreritra ny handeha, ny olona efa avy any am-piasana, avy any am-pianarana no tonga hoe. Mbola tsy nahavita sakafo aza hanana aspect amin'ilay sasany izay dia sakafo mila miditra amin'ny roa. Hanina inona no latsaka amin'izany fa dia hohanina nefa mianka ampitampitam fotsiny ny lasa. Noho inona? Ianao tsy nahatandrina ilay fiantranoana tao aminy. Misy fahendrena ao. Mba hendry ianao mba hahatonga azy tsy himonomonona. Amin'ny andro. Mazotoa mampiantrano vahiny hoy izy ny Hebreo toko faha-13 teo fa ny sasany tamin'ireny nampiantrano nefa tsy fantany. Dia mandeha mamaky isaky alakamisy izay dia mba misy miteny an'izany aminay. Mandrosoa tompoko fa mampiantrano anjely izahay izao. Fa miha-mitombo ery ny fonao mandre an'izany fa tsy dia hoe Mandrosoa fa za ty maika maika hiasa fa dia mandrosoa nareo. Inona moa no ataonao amin'izany? Mandrosoa nareo fa za ty maika hiasa. Dia inona no ataonao amin'izany fa dia mipetraka vetivety fa eo foana ianao dia miady tompo hoe vavaka isika dia Amen. Misaotra tompoko. Dia izao tompo ny teninao a dia ho fohy dia fohy androany fa maika hiasa ny zanakao. Izay aho izay maika hiasa. Tsy dia amin'ny fo, tsy dia tena mahafaly azy akory ny fahatongavanao a, dia aleo mandeha. Marihiko ary ampianariko ny zanako izany, raiso ny famangian'iny fa Jesoa Kristy maniraka ny Fiangonany iny. Misy sasany satria oh ry zareo tatsy tatsy andrefana tatsy an, Napetraka ry pasitera oh henonay mihitsy tamin'ny filala tany nandeha niantsena be mihitsy ry zareo amin'ny tomobile teo sakafo be mihitsy tena ohatry ny inona mihitsy narosony an-dry pasitera tao zay tsy mahavita an'izany dia reo tonga ny le mpamangy le tompon'andraikitra amin'ny faritra ah ho ato aminareo fa mangina ny alakamisy ah tsy afaka handray zahay dia eo misisika. Misy ereky iray, fa maninona e? Ka zavetatsy ange tena maninona izany? Fa tsy izany ange no tongavanay any e! Tsy ndeha hihinana ny anatongavanay any, fa hitondra ny anaran'ny Tompo any an-tranonareo ny anatongavanay any. Ampaheriny amin'izao fiaraha-miaina efa fantatra fa mandroatra amin'ny faharatsiana izao ny anatongavanay any. Fa aza zany izay hoe tsy afaka mandroso sakafo zany no misakana anao an, fa tena mampiantrano anjely ianao raha mampiantrano ny fiangonana. Aza mifampimonomonona. Mifampanompoa. Mifampanompoa, hoy ny apostoly Petera. Andininy faha. Ny fanompoa araka ny fanomezam-pahasoavana izay raisinareo dia tahaka ny mpitandrina tsara ny fahasoavana maro samihafa izay an'Andriamanitra. Hotohizany io an, izay miteny dia aoka hiteny tahaka ny miteny tenin'Andriamanitra, izay manompo dia aoka hanompo araka izay hery omen'Andriamanitra azy ampifanohiziny ireo. Ny fanompoa araka ny fanomezam-pahasoavana nomen'ny Tompo anareo tsirairay. Mifanompo. Tsy hoe za ihany no manompo fa ilay anankiray koa no manompo. Dia mifanompo. Ny ny zavako an'io teny io an, ho an'izay manoratra, M tsipika if tsipika A N dia nasiako tsipika dia nasiako T anaty fononteny eo ambony eo, zay vao hoe ompo. Mifanompo. Ilay Tompo izany no nalaina nesorina fa lasa nifanompo. Ilay mifampitondra, mifanolotra, mifanome izay nomen'ny Tompo anao. Notantarako ny mpianatro tamin'ny zoma, mampianatra ny ankizy any am-pianarana, dia notantarako ilay lazain'ny Soratra Masina izao hoe nisy olona anankiroa roalahy mpifankatia mpinamana tsy misy ohatr'izany mihitsy. Dia alina ny andro, ilay anankiray tamin'izy roalahy ireo nahatongavan'ny vahiny telo lahy tao an-trano. Nefa izy tsy manana izay ahafahany sakafo izany mba handraisana ny vahiny fa vahiny avy lavitra tonga ho aminy alina dia lasa izy nankao amin'ilay sakaizany. Azafady ry se a, andro alina mba omeo mofo anankitelo aho mba ahafahako ilay sakaizako tonga ao amiko fa tsisy ahafahako azy. Dia hoy Jesoa, mety hamaly izy hoe, Aza manahirana ahy se a, ny andro efa alina, trano efa mihidy satria amin'izao andro izao izany trano mihidy izany an, mihidy ny vavahady, mihidy ny varavarana ivelany, mihidy ny varavarana anatiny, mihidy daholo, efa mihidy ny trano. Ary ambonin'izany an, ny zanako se matory eto amboniko eto an, tena mba tsy tiako hotairina, aza manahirana ahy se a. Na hamaly toy izany aiza izy? Ka isika ihany dia sakaiza ireo varavarana hoe oh ka ze mba vonjeo azy fa tena afa-baraka. Isika io dia niafarany an'inona ihany izy? Hitsangana izy dia hamoha an'io namany io dia hanome mofo azy izy noho ny fisian'io namany io taminy. Nifanompo araka izay fanomezam-pahasoavana nomen'ny Tompo azy avy. Izy tsy nahatahiry mofo. Izany koa mba tsy mahatahiry e! Dia tena naramaka ny zalahy daholo ny zavatra rehetra, tsisy ho an'ny vahiny mihitsy. Ny Ntaolo aho fahizany fa isika amin'izao moa tsy hita intsony izay anaovana an'izany. Rehefa mahandro izy, raha roa kapoaka no anjara sakafony, izy mianakavy, dia asiana tapany kely ho an'ny Tompo. Ao an! Andrahoina mihitsy fa tsy hoe ohatran'ny ataontsika amin'izao ilay hoe telo kapoaka ato dia telo sotro ato. Fa tena andrahoina mihitsy dia masaka dia mipetraka eo. Fa sendra misy vahiny tonga dia tonga dia efa misy sakafo masaka. Ny Ntaolo nanao an'izany fa izao tsisy anaovana an'izany. Ohatrinona ny kilao? Aleo tsy tohizana fa sao dia marary eo nareo. Eh, tena marina mihitsy fa tena ohatrinona ny kilao? Fa tsy aleo tsy tohizana iny. Fa ilay finamana, ilay fifankatiavana, ilay fifanompoana araka izay fanomezam-pahasoavana nataon'Andriamanitra taminy dia nanao izy mirahalahy, nifanao izany izy mirahalahy. Mifamonjy, mifampitsinjo, izany ny atao hoe mpiara-manompo. Ny fitiavana tsy manisy ratsy ny namana. Raha tianao izy, misy azonao atao dia ataovy. Ary raha mpitoriteny no saina miteny an'io, mpitoriteny ao amin'ny Baiboly izany fa tsy za, fa entiko ho anareo, hoy ny mpitoriteny hoe, Ataovy izay azon'ny tananao atao, fa tsy misy soa azonao atao intsony any amin'ny fiainan-tsy hita izay alehanao. Azonao dikan'izany? Ataovy izay soa azon'ny tananao atao, dieny velona ianao. Fa tsy misy soa azonao atao intsony any amin'ny fiainan-tsy hita izay alehanao, satria ianao tsy nanao taty, dia tsy mankany izany ianao fa ary anie mirehitra ary. Tsisy soa azonao atao intsony any. Dia mifanasoa izany ny dikan'izany. Mifanompo ny dikan'izany. Mifampitsinjo ny dikan'izany noho ny fitiavanao ny rahalahinao. Noho ny décrocher ny antomotra faran'ny zavatra rehetra. Raha tonga amin'iny andro iny ny Tompo an, ary sao dia ny Tompo no tonga mandondona aminao io fa tsy fantatrao. Satria Jesoa niteny an'izany hoe, na zovy na zovy manome na dia rano iray ny eran'ny kapoaka aza ho an'ireo madinika mino ahy ireo dia nataony ho azy i Jesoa. Sao dia Jesoa ary ilay nandondona tao ilay niavonavonanao iny. Dia rehefa tonga Izy rahatrizay, fanatsika nareo, dia hoy Izy ny Tompo hoe, Nandondona tany aminao aho fa tsy nivoahanao. Dia anontany ny Tompo hoe, Taiza koa nareo Tompo nandondona tsy nivoahako? Satria ianao mieritreritra hoe izany Tompo mandondona izany dia hoe io Jesoa fotsifotsy be ao am-bavahady ao dia miandry ao Izy mandondona. Tsy voatery izany an! Fa mety olona mahantra kely mihitsy no Jesoa. Raha misy azon'ny tananao atao, dia ataovy izany, hoy ny Soratra Masina. Dia ny mafy indrindra amin'izany fifanompoana izany, ndao vakintsika ny Jakoba toko fahadimy hamaranana izao tontolo izao. Jakoba toko fahadimy. Ny andininy faha-19 sy ny 20. Eo no fanehoam-pitiavana lalim-paka indrindra amin'ny namana. Ry rahalahiko, raha misy eo aminareo miala amin'ny fahamarinana, ary misy anankiray mampibebaka azy, aoka ho fantany fa izay mampibebaka ny mpanota hiala amin'ny lalan'ny fahadisoany dia mamonjy fanahy tsy ho faty sady manarona heloka be. Tsy fanao ny maneso namana diso, tsy kristianina izany. Tsy fanao ny mandatsa ny namana nanao diso, tsy kristianina izany. Ary rehefa tohizanao tsara ilay teny nitariako tary hoe aza mahafoy ny fialantsika miambina tahaka ny fanaon'ny sasany fa mifananara kosa mainka hitanareo fa mainka fantatrareo fa miantomotra ny andro. Dia io tenin'i Jakoba toko fahadimy andininy faha-19 20 io no fara-tampony amin'izany fanehoanao fitiavanao ny namanao izany. Raha misy rahalahy miala amin'ny fahamarinana, nanao diso izy, tsy fanao ny maneso an'iny, tsy fanao ny mihatakataka an'iny, tsy fanao ny mandatsa an'iny na sanatria mitsara an'iny, aza mitsara fa tsy ho, fa ny fanao dia ny mananatra azy mba hialany amin'ny fahadisoany. Fa raha misy manao izany, hoy i Jesoa, hoy ny Tompo nampilazainy an'i Jakoba rahalahin'ny Tompo, dia hamonjy fanahiny tsy ho faty izy, ary anarina heloka be. Mety nisy diso nataonao taminy fahizany. Mety nisy diso nataony taminao fahizany. Mety nisy diso tena tsy hitanao izay hifampekena amin'ny olona tany, any amin'izay nisy nitranga tany any. Tamin'ny nataonao tamin'ity anankiray ity, naverinao tamin'ny Tompo, naverinao tamin'ny lala-marina Andriamanitra, dia voasarona ireny helokao ireny. Voavela ny helokao. Tsy ny olona nibebaka ihany no mahazo famelan-keloka, fa ny olona mitaona ny olona hibebaka ihany koa. Voninahitry ny Tompo antomotra ny faran'ny zavatra rehetra. Amen.